Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Chérie malala. Faly tanteraka ny foko ry chérie malala, amin'ny lafiny rehetra ka tsy ankisalasala. Izany rehetra izany moa dia ny amin'ny ankatsarana, indrindra moa amin'izao fitsingerenan'ny vaninandro nahaterahana. Nitsingerina anio tokoa ilay nahaterahanao. Ka ity kingam-panahiko ity no tena atolotro ho anao amin'izao fotoana izao. Ka nataoko soratra izay mitoetra satria raha ny teny dia manidina. Koa dia bon anniversaire akia chérie ary mitongava amin'ny tanjona iriana. Mifalia ary mihobia ka mahaiza mankafy. Fa efa fetinao tokoa androany ry chérie. Ity hafatra ity no cadeau iray tsy mety ho fafana ka tsisy havoasolo izany fa voatokana ho anao ry chérie malala. Mifalia ry olon-tiako sy aza malaina. Koa miderà an'Andriamanitra anefa raha mbola velon'aina. Indray mandeha isan-taona ilay vaninandro nahaterahana ka noho izany ho hatsaraintsika koa ity ny fifankatiavana sy ny fiarahana. Zay ry chérie malala dia mitomboa fahendrena, efa mitombo ray mantsy ity ny taona sy mba ho andry any firenena. Cadeau tsy ho levona mandramaty ity teniko ity ato anatin'ny aingam-panahiko ity. Ka tsy ho lany mamy mandrakizay izy ity akia. Noho ny antony dia mampitombo sy manamafy ny fitiavantsika hatrany izy ity. Farany samia ho lava androm-piainana daholo isika akia ry chérie. Mpanoratra, Izaho Patrick na hoe Kinga.